Faly miarahaba anao ary aho izay mahita an'ity vidéo ity a. Joda ny anarako. Efa nanao chaîne youtube ihany aho hoe Joda Omi izay miompana kokoa amin'ny resaka mozika. Dia misy an'ity chaîne vaovao ity indray izay antsoina hoe Joda Podcast Univers izay miompana kokoa any anatin'ny podcast audio. Dia misy ihany koa nefa ny vidéo izay hitanao ato. Miezaka manao vidéo indray isan-kerinandro aho ho publier-ko ato. Afaka jerenao miaraka amin'ny mpianakavy, ny namanao. sy ny olona akaiky anao koa ary mba hialana voly satria ato anatin'ity dia misy audio afaka henoinao sady manao raharaha ianao no miheno azy, misy koa ny tantara izay azonao henoina alohan'ny hatory fa tsy voatery hoe miandry tantara amin'ny radio isak'alina amin'ny andro manokana. Fa ato daholo izany rehetra rehetra izany no ho hitanao. Raha ohatra te hanaraka an'izany rehetra rehetra izany ianao dia midira ho abonné ary mijerijereo ao anatinatin'ny chaîne ao fa hitanao ao izay mety mahasoa anao. Dia misaotra betsaka.